Tsy mimpoly na ino hidona ndra ino hiantra aminareo Base Toliara zay. Nareo manaontao fahatany. Gn'olo miaro ny tanindrazany tsy kasikasy. Baka aia lalagna hainareo zao o? Zahay tsy kokan'ny base. Ndra ndra nareo hamono fo hoe hitifitsy anay izahay ratiky manohitsy an'i base io. Za tsy hilay. Zao antragnoko avao tragnoko zay raty eo fe zao salomay zao. Ary faharoa ny fahatelo la namanay agny tsy vototsy. Amaray 6 heures farany amianay anareo. Mibarazy reny nef. Na tia na tsy tia. Ary ny fahazonay atoy ary ho ampianay fa tsy ampy. Angalanay koa ndra amy commune Sansy ao. Benetsy avao bo nanamboranay nandroany io momba ny mpomba ny base ny Benetsy avao. Angalanay koa ndra Antsansia ao. Avy eto ny fikambana mazoto amin'izao andro androany izao manoloana ny raha misy eto amin'ny fokontanin'i Benetsy nandroany. Tamin'ny 3 maray tonga teto ny mpitandro ny filaminana avy any Toliara hisambotsy ny olo izay miaro ny taniny mahakasika an'ity base Toliara ity. Ka tao anatin'izay ny tenanay no sambory, misy efa tsy mirahalahy zahay ho nosamborina. Tsy nitratsy moa ny tenanay ka i mbo afaky miresaky henany zao fa ny namanay raiky azo agny de nanao hetsiky bevata zahay satria tsy mankatoa an'io fanambora namanay io. Zahay tsy olo nangalatsy, tsy namaky tragno nia, sambotsambory fahatany amin'ny raha tsy misy dikany, amin'ny raha halanay ro hanamboragna anay. Zay raha zay, na zahay ro ho vonoanareo, na zahay ho tifitifirinareo, zahay tsy hagnenky io, tsy hagnenky. Ino moa ny raha nisy tamin'ny maray teo? Tsy magnenky ny vahoaky, voatery tsy maintsy nanambotsy koa an'ireo mpomba ny Base Toliara zay nitory anay ka nahazo ny namanay. De nahazo koa zahay, ka regny naman-drozy azonay agny regny, tsy hiboaka eto rey laha tsy miboaka eto gn'anay igny. Zay gny ifagnarahantsika zay, lafa tsy miboaka eto namanay igny, tsy miboaka eto koa namanareo reo. Ary mbo hitohy la jusqu' hamaray 6 heures mbo tsy miboaky namanay igny, hitohy gny fanamboaran'ireo zay nanao sonia niray tsikombakomba tamin'ny fanambora gn'anay zao. Zay no ambaranay eto fa miangavy anareo mpitondra fanjakana, ajanony tanteraka aloha ty fitrandrahana ty fa raha ty tsy mijano hiteraky korontaky ary hiteraka ain'olo maro ho maty amizao raharaha zao. Misaotra antsika aby. Gn'antony ivolagnako eto, raha io va anaka igny nangalatsy raha io? Allah rahay ka ampanambory vazaha magnenogno akoho. Anakinia nivonononà io, ka aombinia nangalarinà io? Gn'antony ampigadragna azy agny io, tsy hany tsy rano. Manahelo rahay, rahay ray aman-dreniny. Na nareo hanao akory, na nareo hanao akory, rahay tsy magneky base-n'i Toliara hitranga stop eo. Gn'antony, tsy raha soa egny e, fa raty. To nareo eto filoha filohan'io, hifanety tsika amitoy. Ka aboakareo gnonao hiboaky gnanareo. Laha igny androany tsy miboaky, pary hamaraindray andro igny tsy miboaky koa gnanareo. Aboahonareo avao. Laha tianareo hilamina aboahonareo, fa laha hikorontaky. Ka aboakareo. Stop eo.